Raisiko ho fifaliana hatrany a ny miaraka aminao eto amin'ity fandaharana ity. Ao anatin'ny andro fahaenina sahady isika ary efa hamarana ity fotoana izay nandiniantsika ireo teny fito farany izay nataon'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana ity, amin'ilay lohahevitra hoe mibanjina ny hazo fijaliana. Faly ny foko miaraka amintsika eto mandritra an'izao fotoana izao, ary iriko koa ho anao any an-tokantrano any amin'ny toerana rehetrarehetra izay misy antsika azy, n'aiza n'aiza dia mikopakopa tanana ho antsika rehetra indray satria miverina miaona eto amin'ity fandaharana ity isika androany. Mialohany andiniantsika indray ny lohahevitra androany dia tiako raha andeha indray hiaraka hivavaka isika. Ray malala tsara indrindra zay ny an-danitro, androany dia miaraka eto izahay, mifampahery amin'ny anaran'izao fandaharana izao. Irinay Tompo, ianao ane no hitarika ity fandaharana ity, ianao ane no ampiteny, ary ianao koa ane no hiteny any amin'ny isa-tokantrano, any amin'ireo rehetra izay manaraka izao programa izao. Raha io mangataka ny fananao koa izahay ho arotsakao eto amin'ity toerana ity. Fa nivavaka dia tononona sy angatahana amin'ny anaranao Jesosy. Amen. Androany isika dia hijery ilay teny fahaenina izay nataon'i Jesosy farany teo amin'ny hazo fijaliana. Teny fahaenina izany, ary raha ampito isika dia hijery ny teny fahafito. Fa androany aloha dia hifantoka eo amin'izay teny fahaenina nataon'i Jesosy izay isika. Ilay teny fahaenina izay nataon'i Jesosy Kristy, raha mandinika ny tenin'Andriamanitra isika, dia ilay teny tsotra sady fohy manao hoe vita, vita. Izany teny izany no niresahan'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana. Andenge ho jerevantsika ao amin'ny Jaona toko 7:20, ny andininy 10. Jaona toko 7:20 dia ny andininy 10, dia izao no ambarany tenin'Andriamanitra: raha nanandratra ny vinaingitra Jesosy de nanao hoe vita, de nanondrika ny lohany izy ka nanolotra ny fanahany. Ry hava malala, tsy haiko hoe midika inona aminao re izany tenin'Andriamanitra izany hoe vita? Midika inona eo amin'ny kristianina kay izany teny izany hoe vita? Ny dikan'izany dia miresaka ny Baiboly manao hoe vita ny asa-pamonjena teto an-tany, vita n'Andriamanitra izany, vita ny asa-pamonjena. Intelo no nitenenan'i Jesosy hoe vita, araka io fanambarana io tamin'ny famoronana ny voalohany, rehefa vita ny lanitra sy ny tany dia niteny izy. Teo amin'ny hazo fijaliana dia nitenenan'i Jesosy an'izany hoe vita izany, ary tamin'ny fahataperan'ny fotoam-pahasoavana de zao niteny koa izy hoe vita izany. Ry hava malala, zava-dehibe ho antsika kristianina izany, zava-dehibe ho anao zay miaino sy manaraka ity fandaharana ity. Efa vita n'Andriamanitra ny asa-pamonjena teto an-tany, efa vita izany. Fa izao, inona no tokony ho ataon'ny zanak'Andriamanitra manoloana izany rehetra izany? Satria miresaka izany ny tenin'Andriamanitra amin'ity anio ity. Ilay teny hoe vita dia mazava ny ambarany eto, fa izao misy teny izay apita amin'ny kristianina tsirairay avy. Io teny io ny fototry ny finoana kristianina zany.
raha atao amin'ny teny hafa lay izy. Zany hoe androany zany dia tokony hivavaka isika, hisaotra an'Andriamanitra isika, ary hivavaka tahaka izao manao hoe misaotra Tompo noho ny nataonao teo amin'ny hazo fijaliana. Zava-dehibe zany. Efa mba nahatsapa nisaotra an'Andriamanitra tamin'izany va ianao? Ilay Jesosy Kristy izay ivavahantsika ane de efa nanao ny asa-pamonjena izy. Tadidio, tsy izay nataontsika ho azy, fa izay nataon'ny Tompo ho antsika. Izany, ny fahafatesan'ny Kristy no manome lalana makeo amin'Andriamanitra. Raha tsy maty Kristy dia tsy afaka nanao inon'inona isika. Fa satria nanaiky ho faty izy, de zao manana tombontsoa isika tsiraray avy, anantona an'Andriamanitra. Manana tombontsoa isika tsiraray avy, hiverina eo amin'Andriamanitra. Manana tombontsoa isika hiaraka amin'Andriamanitra. Zany hoe zava-dehibe zany androany ity tenin'Andriamanitra ity. Irian'Andriamanitra ny ahatonga antsika tsiraray avy andray izany fotoam-pahasoavana izay atolotra Andriamanitra antsika izany. Efa vita ny asa-pamonjena. Izao senao izay manaraka ity fandarana ity. Efa nomen'Andriamanitra tanteraka ny tenin'Andriamanitra. Ary androany ny fanontaniana izay apetraka ihany koa amintsika de zao. Raha efa vita ary zany, mba manahoana kosa ny amiko? Azonao antoka ary ve zany ny famonjena? Efa azo antoka ve zany? Ry hava-malala, irian'Andriamanitra ny kolokolotsika izany. Irian'Andriamanitra ny andraisantsika izany teny izany. Ary irian'Andriamanitra androany izao senao izay nanaraka ity fandarana ity. Andriamanitra de efa nanatanteraka, nataony ny fomba rehetrarehetra mba hamonjena asenao. Ary ilay zanany nataony zany ho fitiavana azy ho anao. Am'ty anio ity, na ny bokin'ny Apokalipsy, na ilay boky zay niresahantsika teo, izay ilay misy ilay teny fahenina zay niresahan Jesosy teo, de zao efa niresaka fa vita izany. Tokony ho faly ianao zany androany. Fa aikay ny fibanjinana ny azo fijaliana de mitarika antsika ahafantatra izany drafim-panavotana izay nataon'Andriamanitra antsika izany. Ry hava-malala, aoka Andriamanitra no hitarika antsika manomboka androany. Aoka Andriamanitra no hanampy antsika ka ireo zay endrika rehetrarehetra zay mbola manasaraka antsika amin'ity Andriamanitra ity, de ho alavirintsika izany. Fa andeha araka ny sitrapon'Andriamanitra am'izay isika. Efa zanak'Andriamanitra isika. Anjaranao ny mikolokolo izany. Anjarantsika ny mandray izany. Ary mila mahay mitady ny fomba rehetra isika mba ahafahantsika maneho fa zanak'Andriamanitra. Efa tena hita taratra eo amintsika ve ny toetra mahazanak'Andriamanitra antsika? Ary misy hira anankiray izay aza de milaza mihitsy manao hoe efa tazana eo aminao ve Jesosy? Efa nanao ny rehetra izy. Anjaranao zany sisa. Ko androany antsoin'Andriamanitra isika. Antsoin'Andriamanitra izao senao mba hisafidy, handray zany famonjena izay efa nataon'Andriamanitra ho antsika tsiraray avy izany. Iriko am'ty anio ity. Ary tena faniriana lalina mihitsy raha anao vavaka mangina isika. Hivavaka mangina ao am-potsika dia hiteny amin'Andriamanitra manao hoe Tompo, misaotra anao noho ny nataonao teo amin'ny hazo fijaliana. Ay zava-dehibe eo amin'ny fiainantsika ka izany. Koa androany, iriko raha anokana fotoana fohy isika, handinika ny tenantsika, hisaintsainany amin'ity Jesosy ity. Ka izao, rehefa tapitra ny fotoana
izay andiniantsika tena dia hiaraka amerina amiko ianao ity vavaka ity, hiteny ianao any atokantrano na izana aiza toerana misy aminao, ka hiteny amin' Jesosy ianao manao hoe: misaotra Tompo, noho nataonao teo amin'ny hazo fijaliana. Andeha angina ao anatin'ny fotoana fohy isika, ary rehefa tapitra izany fotoana izany dia iriko ianao raha hiaraka amerina amiko izany vavaka izany, ary amolavolatsika, anampy atsika eo amin' Jesosy. Andao ary raha manaraka izao fandarana izao ianao de samy manao vavaka mangina ao am-po, ary rehefa tapitra izany mandritry ny 30 segondra na 40 segondra dia amerina izao vavaka izao miaraka amiko ianao avy eo. Iriko ary ianao androany mba hiaraka hivavaka amiko ao anatin'ny fanonona fehezanteny iray monja izay hiarahantsika any atokantrano any manao hoe: misaotra Tompo, noho ny nataonao teo amin'ny hazo fijaliana. Andriamanitra ne omba sy hitantana antsika ao anatin'izany teny izany. Amen.